Zalahy. Ty andro ty mba nagnôragna ato. Maty za niany e. Bonjour, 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 bonjour. Oh putain. Lavitry tanimboako ty amizay za mivongovongo ato. Bonjour. Ok, est-ce que nareo oh. Bonjour malo. Miambignambigny hely olo mavy maromaro mi-connecte. Za io andalana andeha hiasa, andro aty magnôragna. Andro aty magnôragna. Coucou, coucou, bonjour. Coucou, bonjour, coucou, bonjour, bonjour, bonjour. Aiza tsika, aiza tsika kely sisa dia ampy 200 personnes. Zay za vao mikoragna. Bonjour, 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 voilà. Nareo ty niany donc tsy miasa karaha za e. Za hitanareo io miasa, za hitanareo io andeha hiasa, sady tratran'ny mahalegny ato. He, dangereux. Ya, ino ma tiako volagny? Ambesa akendriky. Tout droit, tout droit. Eka, raha tiako volagny de zao. Atsika olombelo. Problème-tsika gasy surtout olombelogno boka tsika mivolagna fa za mivolagna hoe olombelogno fa toetrin'ilay olombelogno hafa hagny tsy hain-tegna fôtony antegna tsy miaka miaigna amindreo fa ny antsika gasy no volagniko eto toetrintsika gasy le haiky no hitako fôtony antegna miaka miaigna aminareo gasy problème-tsika olo igny nagnano tsara anao. Nagnano tsara anao olo igny, ravoravo anao, ehe, Zagnaharinao feky olo io tamin'andran'izy igny. Ino fa olo io nagnano raha hely nifanohitry, nifanohitra amle tianao, efa nadignanao tsara jiaby nataonao tambony tary igny, Tsara jiaby namparavoravo anao igny, igny fanadignanao. Ilay ratsy hely igny tsy tianao igny misongadina agnatin'ny cerveau-nao, igny no andesinao mi-detruire raha jiaby en fait. Zay problème-tsika gasy. Hein? Ka ataony exemple ry sanany miditra agnatin'ny groupe-nakà ty ato, rô miditra agnatin'ny groupe. Za mila agnambara anareo eto karaha ataoko za za magnamia vola antsika agnatin'ny groupe ato za mitady vola mampiasa vola agnamezagna antsika agnatin'ny groupe ty ato le raha mila hainareo tsy môra tsy môra tsandriako matsagna haligny za hitanareo zao io andia hiasa za io niany. Anao io niany mety possible tsy miasa aby anao tsy taitra antragno ao tranquille za io ndeha hiasa za handeha hiasa io normalement za tokotry nifoha na dix heures aby za nifoha fôtony za miditra dix heures et demi fa noho ny hasantsika noho ny fitiavako antsika ahazo vôla fitiavako anao ahazo vôla maraindraigny za fa tsy mandry za fa ato tsisy fotoagna anaovagna repos. Za boaka miravagna miasa, normalement tokotry mba hikarakara vadiko za, tranquille, tsisy fotoagna, fotoagnanakà lany hampanonga vintagna antsika, fotoagnanakà lany handeha azahoantsika vôla. Ravoravo anao am fotoagna anao kôfa mahazo vôla kony e, ehe anao tsary nitolo tsara fagnahy feky mandilitra za, fa une fois izy koa raha nataoko igny tsy netinety aminao, Ino ino programme anao anao ndeha angala baraka za agnatin'ny facebook agny plan nao zegny amizegny aveko mivolagna eto magnazava eto problème tsika gasy problème tsika gasy izy koa olo araiky nagnano tsara anao igny anao ravoravo nino jiaby fô izy ka fa misy raha hely mifanohitra aminao tsy mety aminao igny igny efa andesinao mandeha mi detruire raha jiaby andesinao magnano raha jiaby en fait. Magnaratsy olo igny jiaby. Fanadignanao ny tsara nataonao. Fanadignanao. Tsy mbô ataonao agnatin'ny jerinao fa misy tsara koa ny vitan'olo io taminao. Ta fotoana anao natao tsara, anao ravoravo: "Ah, merci ma belle e, Zagnaharinaka anao e, patati patata e, ma chérie e, nananana e." Hein, leranareo atao tsara izy koa, fa antegna nifanohitry hely igny io, fa dignanareo io, fa dignanao. Mahagaga toetsaintsika karaha zegny, tegna le mampalahelo koa, mampalahelo raha karaha zegny. Mbola manintsy fo mahagny, manintsy, manintsy, sady horagnandra zatinareo io anty hiasa na antegna mbola mandry firisanana, fa message fa mikikana a za hitanareo zao io, andra manintsy jiaby ndraiky maligny jiaby ty andeha hiasa. Atsia, sady za zao miala veto mbo mamaly message nareo koa niny jiaby, tsy mora ne, tsy mora. Nidiriko an-tsehatra fitiavako andeha mpanonga vintagna anao, fitiavako andeha azahoanao vola, fa tsy tsapanao zay fa agnatin'ny eritreritrinao daoko anao ndraiky andeha raha tsy mandraha anao za agny ndraiky agnatin'ny eritreritrinao. Nagnino anao andeha anaovako raha tsy manjary? Nagnino olo jiaby ato mahazo? Magnino? Matoa izy koa mbola anao mbola tsy nahazo, anao miandry fo. Raha karaha ze. Raha mba iangaviko anao koa fa tsy matoky za, aza miditra agnatin'ny groupe-nakahy. Ze. Anao koa fa tsy matoky za, fôtony olo aby matoky za agnatin'ny groupe ty ato, na ohatra misy retard asanay e, zare matoky, zare tsy andeha agnasasa za agnatin'ny Facebook. Ze. Zare matoky. Zare tsy magnasasa za. Donc, anao koa fa tsy matoky zaho, mihevitra anao fa za handeha hagnabofo anao amin'ny vola hely idiranao agnatin'ny groupe, anao za miditra agnatin'ny groupe andesiko. Ze. Fô izy koa anao matoky, bienvenue anao. Bienvenue anao. Fa raha ambarako anareo, tsy mora asako azahoako vola andeha amezagna anareo io. Tsy andriako matsagna haly. Anao ao mety mieritreritra ah Kastia io agnabofo za, anao agny aminjay loso anao andeha agnasasa za Facebook, oriky ndraiky za ato tsy mandry alina, tsy mandry matsagna, tsy contraire an'le raha agnatin'ny menomeninao feky le raha agnatin'ny jeriko. Ha? Tsy mandry alina, tsy mandry matsagna, za mizaha moyen andeha azahoako vola amiagna anao. Zegny anie le mahadiso anareo amin'ny histoire antsika ty. Azonareo? Tsy le agnatin'ny eritreritrinao no agnatin'ny eritreritrinakahy. Ze. Za ty tsy mbola nisy fotoagna ka nieritreritra ny hagnabofo volan'olo agnatin'ny groupe ty. Ary za tsy miala eto jusqu'à amin'ny farany. Ary za tsy mi-bloque olo agnatin'ny groupe ty. Koa tsy raha olo fa nahazo volanany izy mankany aminakahy, za tsy mitsignany, volanany efa nazony, la autre chose. Azonao? Raha karaha zegny. Ve nareo moramora mahita vola zay? Za matoka anao zao io. Anao niany anao tsy ravoravo anao amin'ny vola amezako anao io. Andeha sasahanao za. Mbola ho avy Zagnahary magname punition anao. I vola hely, i vola io mbo havy fotoagna hilanao zo, tellement fotoagna mafy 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 amin'ny fiaignananao ilanao i vola io. Mbola ho avy. Azonao honogno tsara be e Zagnahary e, Kastiagny tsy avoko amindray, tsy avoko amindreny nazahoako vola nefa tsy nankasitrahaky. Mbo ho hitanao. Amin'ny fotoanandra zao ty misy olo andeha hagname 600 000 anao. Misy. Anao manka maty eo fo tsisy olo mandeha magnaboaka volanao. Na anao marary à l'hôpital ry fo azôvy nareo docteur fo tsy magnamia volanao. An? Ok, za tsy havanao amindray, tsy havanao amindreny, tsy olo hainao boaka ino, boaka aiza, tsary hitanao maso, magnano soa anao, nazahoanao vola, an? Anao mbala tsy faly. Fôtony anao ta hahazo bebe kokoa. Ha! Anao tsy faly. Mbo avy za Zagnahary magnamia punition anao, mbo havy. Le punition amezan-dragnahary anao io, azonao honogno tsara be i vola namezako anao io, heverinao hely, nefa zo be. Amin'ny fotoana antegna koa marary sahiragna marigny, Ndragnahary mahita tsara be fa anao mahita tsara be fa be i vola namezako anao io, mahatagna fahignana anao. Izy koa anao amin'ny fotoana anao marary misy problème zay. Eh eh. Madagasikara ao anao koa narary, anao koa tsisy vola, anao tsy anao maty. Anao maty. Azonao honogno tsara be e. Be fô i vola namezan'i Kastia za igny tsakaregna tsy hita. Azonao honogno tsara. Azonao honogno tsara be be fô vola namezaka anao, nefa za tsy havanao amindray, tsy havanao amindreny, mbo hitsakarainao mitomagny miranomasondinao mitsakaraka vola io ze anareo le magnasasa za io izy volagniko eto e, mbo azonao hono e ze rangatako ze anao koa matoky za agnatin'ny groupe ty, midira, fa anao koa fa tsy matoky za, aza miditra agnatin'ny groupe na andesiko zay fo. Ah, tsika gasy grave za zegny. Ah, tsika gasy grave. Anao zao namezan'olo vola 600 000, exemple, question ny frais ny retrait zay mampivolagna anao. Anao tsy maka mbo hazonao hono za zegny. Ranomaso io ho anao no mitady vola 600 000. Ya, azonao hono tsara be, tsisy olo mamonjy anao. Azonao hono tsara be anao mitety lalabe na tarango maraindray jusqu'à hariva, tsisy olo agnamia 600 000 zegny anao. Or que za tsy mandry aligny, tsy mandry matsagna, za mandeha mitsiakaraka vola amegna anao. Le raha mila hainareo membre, raha agnatin'ny saignanakahy ty contraire raha agnatin'ny eritreritrinareo. Tsy mbola tsapako andeha agnabofo volanao. Tsy mbola tsapako andeha tsy agnamia volanao. Fa misy fotoana tsika fôntry migérer izy tsy môra. Za fa magnano tous les moyens agnanaovagna izy mampilamy. Zegny. Mbo azonao hono za zegny le jour nanao mitomagny ranomaso lio mitsakariky vola namezako anao tsy nankasitrahinao io. Ho azonao hono. Azonao honotra eo anao manangana tagnana amin-dragnahary. Asin-dragnahary andrabaraba vola boaka ariva aminao sa za nagnamia volanao tsy nankasitrahinao. Mbo azonao hono za zegny. Ya. Na anao zao anao mitomagny, anao mizaha vola gauche droite, na olo ary, na olo zao ary mitomagny mitady vola tsy sanogny hoanigny. Ah, ary ny matiny mafy tsisy hanigny, anao nandeha namezan'olo tsy hainao boaka ia boaka ia magnamia volanao karaha io. Ah, anao tsy ravoravo. Regny fa hay de toute façon io olo tegna tsy manjary amin'ny fiainana io môra hita. Regny olo fa hay edy rô fa nata vola amy kajam banky fô fa tsisy amindreo. Or que ne olo zao io fa misy vola mijara amy banky, fa misy vola mijara amy banky, lera rô setry vola igny mahavonjy rô. Déjà anao fa hita edy fa olo fa ratsy fiainagna, fôtony anao koa olo tsara fiainagna, anao mahay tsara be volanao, exemple, mijara amy banky na taogno araiky izy akao hainao izy tsy maintsy azonao. Ka ataonao zao io, hainao tsara be za eto magnano raha jiaby mampatsara antsika azahoantsika jiaby vola, normalement anao tokony tsy koropaka, anao koa zatra mikajy vola, tsy tokotry koropaka anao amy volanao aminakahy, hainao tsara be vola io andeha ho azonao ary azahoanao bénéfice-nao. Bon, hiditra agnatin'ny métro ty za fa nareo mbela fa matsinitsiny loatra. Oups. Nareo ambelako e, za io agnatin'ny métro matsinitsiny loatra, anareo ambelako fa za andeha hiasa, za hitanareo io andeha hiasa, nareo zao nany miala boaka eto merde nareo za ndraiky message tsy vita, andeha hiasa za io, za koa tsy navaly message-nao dikan'izay fa hainao tany misy za zegny hiasa ze fa bon dimanche anareo, za hiasa.